Tsy alalavitra n'izay vaovao ny fitaterana izay ihany isika olana ho an'ny mpitatitra mampiasa ny lalam-pirenena faha 7 ny faratsian'ny lalana eo anelanelan'Ambohimasoa sy Fianarantsoa raha ny fanazavana nentin'ny ministry ny asa vaventy Andriamatoa Razafimandimby Eric hatomboka ato ny asa fanamboarana na dia efa nisy aza teo aloha teo ny fampanantenana nataon'ny ministra teo aloha. Ny volana jona izao no hanomboka ny tetikasa fanamboarana ny lalam-pirenena faha 7 eo anelanelan'Ambohimasoa Fianarantsoa hoy ny ministry ny asa vaventy Razafimandimby Eric ampahandalana izay tena mampikaikaiky ny mpitatitra menatsimo ny aratsindy sy ny tsy fandriampahalemana misy any an-toerana. Tamin'ny herinandro ity moa dia saika nisy mihitsy ny fitokonana tanterahan'ny taxi brosy mianantsimo. Anaty préparation de dossier indrindra zay zao ty amin'ny volana ambony iny angamba zany manomboka ny asa mikasika azy. Kilomètre moa zany dia mety kilomètre de zima tsy point noir izy io tsy mbola hoe allongé totalité fa point noir zay ny sarotra maminavina longueur zao koa moa zany phase d'étude ny ingénieur sur place fa hoitinareo ihany zany dia te firy ny vola firy ny longueur totale. Raha tsy ivana efa fampanantenana nataon'ny ministry ny asa vaventy teo aloha ny anamboarana ho beton ny lalana Ambohimasoa Fianarantsoa kanefa dia tsy tanteraka izany. Mbola lalana anisany atahorana amin'ny lalam-pirenena faha 7 io ampahandalana io noho ny fisian'ny lavaka maro raha tokony ao anatin'ny adiny iray no andalovana amin'ny lalana dia tafakatra hatrany amin'ny adiny roa sasany izany. Ny mpitatitra sy ny mpampiasa ny lalana RN7 dia miandry ny fanamboarana ny lalana Ambohimasoa Fianarantsoa.